Nampafantatra ny fahavonoana ny hitondra ny firenena malagasy indray ary hanatanteraka ireo finanasa sy ny samihafa no natao ny kandida larana faharoa ambin'ny folo ERJNARMANTIANINA nandritra ny fionany tamin'ny vahoaka teto Antalà ary nanamafy izy ny amin'ny anoizan'ireo asampandrosoana efa nataony teto amin'ny firenena. Fa efa niasa isika betsaka, ny asa efa nataontsika teto amin'ny firenena ity, betsaka ny asa nataontsika taty amin'ny faritra avaratra ity, taty amin'ny faritra Isava. Zaho androany te ilaza aminao ampanetra tena fa misy olona efa niasa ho anao, efa nandany andona anao, efa nandany heri rehetra ho anao ary mbola vonona anao an'izany de nimero olona manana traikefa numero 12, olona fasany joro numero 12, tsy mora lalaovatsika, lalaovatsika tandravotaozany tompo lastomba lalatsaratra eo zaony senateur mangataka hoe amboarine pona ampinany zaka milaza aminao fa hitatra ny vola zay namboarana ny tompo lastombany ho tompony atsika io fo io. Ankoatr'izay dia nanentana ny vahoaka andeha hifidy ihany koa ny kandida larana faharoa ambin'ny folo ERJNARMANTIANINA amin'ny mahamasy mandidy ny vahoaka amin'ny alalan'ny fifidianana.